atsika fandefasoa vanandriamanitra miaraka amintsika disika fandefasoa vanandriamanitra miaraka amintsika no izy atsika sanjivaky siasantsika miaraka aminy ny fianakaviana no tanketsa ipoirany vocation déploie ton cœur et viens nous sauver délivre-nous de nous délivre-nous de tout fasisika toa fanfasoavan'andriamanitra miaraka amintsika disika fanifasoavan'andriamanitra miaraka amintsika faolo raika tokoatrany isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa andriamanitra izay soa lay mpiantrony tsara raha n'olotra ny ainy olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasapa an'izay olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiregny olo araiky ao amin'ny kristy fandaram-pampianarana iarahnao amin'ny son excellence monseigneur benjamin marc ramarson eto amin'ny radio fania lasa ny dodododo ny mpiandriondry ke nahita any maria sy josefa ary ny zazakely mandry amin'ny fihinanam-bilo miarahaba atsika olo araiky jiaby eov eglizy olognovelo izay mitandregny ary maharegny izao onjam-peondrandeo fagniry zao ke magnaraka ny fandaharagna maro eto amin'n'ity onjam-peontsika ity indrindra ny fandaharana iarahagna amin'ny monseigneur benjamin marc ramarson isan'alahady sy andro fety de ny fizaragna ny tenin'andriamanitra vatsim-pagnahy iaignan'ny kristianigny ovakigny amintsika ireto tenin'andriamanitra telo reto afantsika amitsakotsako ny lohahevitra hoe fianakaviagna amin'ny fankatia lagnitry eto an-tany zegny ny lohahevitry amin'izao alahadiny fianakaviagna masiny zao ka afarany famakiagna ny tenin'andriamanitra no arignasantsika izay fampianaragna sy toriteny zay ka araho ary atramin'ny farany vaky teny masina voalohany boky voalohan'ny samoela tamin'izany andro zany ielkana dia nahalala ny anavadiny ary ny tompo nahatsiaro azy ary noho ny tsingerina ny handro dia efa nanana hanaka iana ka dia teradahy izy ary nataony hoe samoela no anarany fa nangatako tamin'ny tompo ho izy dia niakatry elkana vadiny sy ny ankohonany rehetra anatitra amin'ny tompo ny sorona fanao isantaona sia nefa ny voadiny tsy mba niakitra nefa iana fa hoy izy tamin'ny lahy rehefa hitsahanono ny zaza dia hoentiko iseho enatrehan'ny tompo sy hitoetra eo mandrakizay no rehefa notazany ny zaza dia nentiny niakitra niaraka taminy sady naka vantotrombolahy teo sy lafarinina iray efa ary dia erany nisiny hoditra izy dia nentiny nankao antrano ny tompo tao silô izy mbola tanora kely ny zaza dia novonoany izy ireo ny vantotrombolahy iray ary nentiny nankao amin'ny eli ny zaza ka hoy ana aza mahafady tompoko
ravelona koa ny ainao tompoko dia izao le vehivavy nitoetra teto ankaikinao nivavaka tamin'ny tompo ny azoako ity zaza ity no nangatahako ary nekeny ny tompo nifangatahana nataoko taminy koa inty kosa aho mafo azy ho an'ny tompo nafoy ho an'ny tompo izy amin'ny andro iainany rehetra dia nankoko teo anatrehan'ny tompo izy ireo izany ary nitenin'ny tompo isaorina ny andriamanitra Ibaini ty olomanjany ianareo fa miombonto fa amin'ny olomasina fianakavian'andriamanitra Ibaini ty olomanjany ianareo fa miombonto fa amin'ny olomasina fianakavian'andriamanitra Ene tena kanto ny fonenanao Vakteny masina faharoa taratasy voalohany ny masinda Joana apostoly ry ava malala endre ity alehibe ny fitiavan'andriamanitra antsika amin'ny iantsoanantsika hoe zanak'andriamanitra sady tena zanany tokoa isika fa izao tontolo izao no tsy mahalala antsika dia noho izy tsy mahalala azy ry avana malala zanak'andriamanitra isika ankehitriny nefa mbola tsy niseho izay ho tena toetrantsika fa amin'ny andro ampisehoana izany dia fantatsika fa anaka azy isika satria ahita azy arka ny tena toetrany ry ava malala raha tsy manameloko antsika ny fontsika dia mahazo manaton'andriamanitra amin'ny toky isika ary na inona angatahntsika dia ho azontsika satria mitandrina ny didiny sy manao izay tsara eo masony isika ary izao no didiny ny inoantsika an'i Jesosy Kristy zanany sy ny fankatiavantsika arka ny tena didi nomeny antsika izay mitandrina ny didiny sy mitoetra ao aminy ary izy kosa ao aminy ary ny hahafantarantsika fa mitoetra ao amintsika izy dia ny fanahy izay nomeny antsika izany ary ny teniny tompo isaorina ny andriamanitra Alleluia, Alleluia.
Ombatsika menakafa ny tompo ho tanteraka tokoa ny izany. Evangely masina dia Jesosy Kristy tompontsika arka masindalioka. Voninahitra ny eo anao ry tompo. Isan'ny taona ny ray aman-drenin'i Jesosy dia nakany Jerosalema amin'ny andro fetin'ny Paka. Ka no nefa 20 taona izy dia niakitra araka ny fanaona amin'izany fety izany izy ireo. Ary no nitampitra ny andro fety ka nody izy dia nijanona tany Jerosalema Jesosy zazakely nefa tsy fantatra ny ray aman-dreniny izany. Nataon'izy ireo hoe niaraka tamin'ilay niaradia taminy izy ka nandia lalana indray andro vao nitady azy tamin'ny avany sy ny olompantany. Ary no tsy nahita azy dia niverina tany Jerosalema indray nitady azy. Ary no niafaka telohany dia hitany tao anatin'ny tempoly izy nipetraka teo afovoan'ny mpampianatra ka nieno sady nanontany azy ary talanjona izy rehetra nandre azy no ny fahendreny sy ny famaliny. Ary no ny nahita azy izy ireo dia gaga ary hoy ireniny taminy, anaka, nahoana ianao no nanao toy izany aminay? Ity irenao sy izaho malahelo mitady anao. Fa hoy izy taminy, nahoana no nitady ahy ianareo? Tsy fantatrareo va fa tsy maintsy ho amin'ny reko aho? Faingy tsy azon'izy ireo ny teny nolazainy taminy. Dia niara-nidina taminy nakany Nazareta izy ary dia nanaiky azy. Fa ireniny kosa nandinika tsara izany zavatra rehetra izany tao am-pony. Ary Jesosy nitombo fahendrena sy tena ary nandroso na teotia tamin'Andriamanitra sy ny olona. Izany ary ankalazantsika ny teniny tompo. Derana eo anao ry Kristy. Ry kristianina havana, amin'izao alahady manaraka ny noely izao, mbola ho anatin'ny hafalian'ny noely sika, ny teny tonga nofo no mibanjina ny fianakaviana masina izay modely ho an'ny fianakaviana rehetrarehetra, dia ny fianakaviana ny Jesosy, Masin'i Maria ary Josefa, ary sy fianakaviana mikombona satria araka ny fantatrasika dia mivelatra tamin'ny olon-drehetra izy, na dia mbola tao an-tranonomby aza ny nahaterahany, dia hitantsika ireo mpiandrondry, ireo olon-tsotra rehetrarehetra nandray azy. Ka dia faly sy ravo ary isika ny fampiarahaba satria ny fianakaviana dia isika mihombona olo raika ao amin'Andriamanitra, dia miarahaba manokana ny fianakaviana tsiraikiraika, engany ho fianakaviana misy an'Andriamanitra ny fianakavintsika, ka ho masina ary dia iaina ao anatin'ny fiadanana sy ny fifankatiavana ary ny fifaromonana mikasaka ny raviny sy ny hisiny, ary dia famantarana ho an'ireo manodidina tahaka ny fianakaviana masina. Masina tokoa manko ny fianakaviana tao Nazareta, dia ny fianakavian'i Jesosy, Maria sy Josefa, satria nahay nandray an'i Jesosy izy ireo. I Jesosy no teo anivony izy ireo, teo anivony fiainan'izy ireo, ary dia izay no nampiova tanteraka ny fiainany Maria sy Josefa, satria nahay nandray an'i Jesosy izy. Mety anana eritreritra sika hoe voafidin'Andriamanitra izy ireo, marina izany, voafidin'Andriamanitra tokoa i Josefa sy Maria, kanefa dia fantatra sika nandritra n'iny fiomanantsika tamin'ny noely, tamin'ny fiaviana iny, ny fiainan'izy ireo fiainana sotra fa fiainana ny sokatra an'Andriamanitra. Ny problema izany ho antsika dia izay hoe ahoana no
andraisantsika an'Andriamanitra. Milaza miara-mahita tokoa isika ary averimberintsika eto antitraterin'ny Papa fa marary ny fianakaviana ankehitriny, ary dia mitady anapotika azy ary ny firekevitry ny fanatontoloana ankehitriny, satria ny fototra ny izay fianakaviana izay no voahozongozona dia ny fanambadiana, ary rehefa manozongozona ny fanambadiana dia ny mahaolona mihitsy tadiavina hozongozonina, tadiavina potehina. Ny tontolo mpiainantsika mihitsy zany no tady ho potehina raha manapotika ny fianakaviana, satria ny fianakaviana ny loharano sy ny fototra ny fiainantsika olombelona. Ka raha io no potika, raha io no tadiavina hozongozonina, dia manapotika ny fiainantsika. Ka rary ny ary raha manokana an'izao andro izao, Alahady anankiray fa indrindra aorinan'ny Noely, ny Eglizy mba hibanjinantsika bebe kokoa an'izay fiainam-pianakaviana izay, ary ahatonga sika anarina azy araka ny tokony ho izy. Ka raha miarina ny fiainakaviana dia miarina tokoa ny fiainantsika olombelona, ary dia ho génération tokoa isika, ho génération mpanorona tokoa isika, mpanorona Eglizy tranon'Andriamanitra, satria Eglizy olona velona isika manorona ny fianakaviana. Manorona ny fianakaviana isika, zany hoe génération mpanorona isika, araka nilazay isika teo, raha mametraka any Jesoa eo anivon'ny fiainantsika, ary dia izay no mahatonga asika milaza hoe ny fianakaviana no Eglizy kely, zany hoe eo anivon'ny fiainam-pianakaviana manontolo i Jesoa. Ka ny fototra an'izay araka ny vavaka ataosika dia ahatonga asika zany ho senakla, zany hoe toerana ivavahana andalinana ka andesana ny fanahy masina. Ka io fanahy masina io no manova ny fiainany tsirairay, nitahaka ny nampiova ny fiainan'ireo apôstôly fenon'ny fanahy masina ka nanjary ny zoro ho vavy olombelona. Ary dia izay no tadiavin'izao androsika izao, matetika isika no mamerina sy mpitoriteny no tadiavin'izao andro izao fa vavy olombelona. Ary raha miaino ny mpitoriteny izy ireo dia satria vavy olombelona. Ka engany mba ho programa sika amin'io taombaovao io ny ametraka an'izay hoe ho senakla tokoa ny fianakaviasika sirairay avy, ary dia ho lavitra amin'izay ireo anakorotana ny fianakaviana. Aoka ho toerana araka ny vavaka ataosika andalinana ny tenin'Andriamanitra andrisana an'i Jesoa, ary dia izay nataon'ny masin'ny Maria sy masin'ndray Josefa. Matoa i Jesoa sainy zoro tao amin'ny sinagoga ka namaky hoe ato amiko ny fanahin'ny Tompo, irainay toriny vaovao mahafaly aho. Namaky ny tenin'Andriamanitra izy, namaky ny bokiny Izaia, satria tao an-tokantranony dia zatra namaky ny tenin'Andriamanitra izy. Dia izay ihany koa ry kristianina havana, aoka raha irisika ho génération mpanorona tokoa isika, raha irisika ho EEV Eglizy olona velonysika, aoka ny fianakaviana araka nefa nametrahsika azy andray ny baiboly eo anivon'ny fiainany, ary dia andalina ny tenin'Andriamanitra anao ny fandaliana mpinoana sika, ary izay no anampy asika iroso lalindalina koa amin'ny fiainana mahazanak'Andriamanitra asika, ary dia hiadam-pinaritra isika, ary ho lavitra koa ny araka ny vavaka ataosika, ny vavaka ny fianakaviana, irana amin'ny fianakaviana masina zay ataosika isaky ny asavosy, zay anokanasika hoe ifianakaviasika atokasika miaraka amin'ny masin'ny Maria, miaraka amin'ny fianakaviana masina, mba ho fianakaviana misy an'Andriamanitra isika. Ary dia izay no ahatonga asika ary ivelona ireo tenin'Andriamanitra arosiny ny Eglizy amin'izao Alahady aserovasika manokana ny fianakaviana masina izao, ary ibanjinasika ny fianakaviana masina. Hitasika zany ao amin'ny vakiteny voalohany, bokiny voalohany Samuel, izay nahitasika ny vavaka nataony ray aman-drenin'ny Samuel ka nanolorany an'i Samuel ho an'Andriamanitra. Ary dia izay tokoa aoka isika anolotra
ny fiainantsika mandrakariva amin'andriamanitra ary dia izay no hatonga an'andriamanitra eo amin'ny fiainantsika ka mba ireo taranaka sika ho taranaka miombina amin'andriamanitra ho taranaka mahafoy ho an'andriamanitra ho taranaka anana faharetana amin'ny vavaka ary ao anatin'ny fikambanana masina izy ireo ao anatin'ny fiorotana izy ireo ary ao anatin'ny vomieranasa mba anatanteraka an'izay fiainana mahazanak'andriamanitra izay. Ny vakiteny faharoa rahateo dia mananitranitra an'izay i masindazoany mampianatra antsika fa ny inontsika an'i Jesoa sy ny ifankatiavantsika no azahoantsika ny famonjena ary anehoantsika an'ireo manodidina antsika ary rehefa ao amintsika andriamanitra dia mazava ho azy madio ny fiainantsika, zany hoe mamirapiratra ary de zary fahazavana sy fanasina ho an'ny manodidina antsika. Fa ny laina ary zany ary eo no antitraterin'ny masindaizoany dia ny finoana, io le nylazaintsika, io finoana io no mahatonga an'i Jesoa eo anivon'ny fiainantsika. Ary araka lazaisika teo am-piandohana, ny anjara toeran'ny tenin'andriamanitra, io no mbola lazainy ny evanjely ka namakiny Jesoa ny bokyny Izaia mpaminany, matoy izy sy ny salasalana de mbola kely aza nampianatra dia satria efa voky ao an-tranony an'izay tenin'andriamanitra zay ary talanjona ireo ny eno azy engany isika, sy voky an-tsaina fosiny fa ampo, zany hoe miova ny fiainantsika ka ovany ny tenin'andriamanitra zay fiainantsika izay, ary zay no mahatonga antsika amin'ny ranom-bavoka matetika milaza hoe mandrosoa ao an-tranonay ry Jesoa. Engany amin'izao fankalazantsika ny noely ary idirantsika amin'ny taona vaovao izao mba hiditra ao an-tranontsika tokoa, ao am-posika, ao amin'ny fiainantsika andavanandro i Jesoa tenin'andriamanitra, ka amin'izay ny fiainantsika manontolo de voky ny tenin'andriamanitra tahaka nahavoky ny tenin'andriamanitra ny fianakaviana masina ry Jesoa tompo mibanjina ny fiainan'ny fianakaviana masina tokoa izahay, fianakaviana masina izay masina satria teo anivon'izy ireo ianao, masina ihany koa anefa satria nahay nandray ny tenin'andriamanitra izy ireo ary dia voky an'izay tenin'andriamanitra izay sy nizarainy teo manodidina. Sy fianakavian'andriamanitra mipetrapetra posiny anefiny ny fianakaviana masina ny fianao ry Jesoa, fa fianakaviana ny asa kampio ary mba hovonina hikatrokatroko izahay, hikatroka amin'ny fandaliana mpinoana ka fikambanana masina sy ny firohotana ary ny vomieranasany anehonay an'izany izahay voky ny tenin'andriamanitra zany, voky ny fivelomana an'izay tenin'andriamanitra izay. Engany izahay mba ho fianakaviana miasa tokoa, fantatrao fa maro ireo tanora na raim-pianakaviana ihany koa azy na renim-pianakaviana sy anasa mba mizaly satria sy ana sy manana an'izay fivelarana izay, satria ny asa tokoa no anehona ny asa ny mahaorina, ka engany ahita ny asa sahaza azy ny sirairay ka ahitany fivelarana, asa hoentina anompoana anao, anompoana ny namana, fa sy hoe anapotehana ny namana na koa andinganana ny namana, fa tahaka ny Josefa, tahaka ny Jesoa, tahaka ny Maria dia ny asa izy ireo namelona ny fianakaviany. Ary engany izahay koa ovonina anatanteraka ny sitrak'Andriamanitra tahaka ny Josefa, tahaka ny Maria ry Jesoa tompo, ny fidy fianakaviana tokoa ianao iainana sy itiavana ary izaranana sambarana, koa ataovy mba mahita fianakaviana hatramin'ny fahakeliko ary ny olona rehetra
ary mba ho afaka anorina fianakaviana sambatra ny olombelona rehetra ka olo raika ao aminao ka azary o génération mpanorina eglizy tranon'andriamanitra satria eglizy olona velona mahay mampitrotra ny finoana sy ny fiainana andavanandro aoko tanteraka izany amin'ny anarany ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina amen tsy atsika fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika tsika fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika noho ny fikoatsika isanjivaky tsy asantsika miaraka aminy ny fianakaviana no tanyketsa ipoiran'ny vocation déploie ton cœur et viens nous sauver délivre-nous de nous délivre-nous de tout fasisika toa fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika fa olo raika tokoatranisika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa andriamanitra izay soa lay mpiantony tsara raha n'olotra ny ainy olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasapa an'izay olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamireny olo araiky ao amin'ny kristy fandaram-pampianarana iarahnao amin'ny son excellence monseigneur benjamin mari karamarson eto amin'ny radio fanio